Miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny televiziona malagasy ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Ho an'ny 3 andro manaraka indray ary dia tsara ny manamarika fa somary ho lefy indray izay tsokan'ny rivotra mangatsiaka izay. Ny atoandro izay no tena ho hita taratra ary aty amin'ny ilany atsanan'ny afovoantany manontolo hisavasava izany saika ho hita ny masoandro mibaliaka amin'ny ankapobeny ho an'izay atoandro izay. Raha toa ka ny mangatsiaka kosa no hisongadina ny vao maraina satria dia hisy andian-javona ny faritra sasantsasany amin'iny afovoantany manontolo iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro any rahampitso alarobia ary dia araka ny nambara teo misy ny andian-javona misokotoko aty amin'ny anasaran'ny afovoantany ka hatraty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty. Ny orana milefaka miatoato dia tazana hatrany amin'ny morontsiraky ny Antalaha sy Ambatosoa sy Analanjirofo, somary mandrahondrahona aty amin'ny Alaotra Mangoro, ny anatsinanana Alaotra Mangoro sy ny faritra Sofia sy ny tapany avaratr'i Sava. Ny ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka no tena iban-toerana. Ny tolakandro kosa indray dia masoandro mibaliaka no mibahan-toerana izany manerana ny Nosy. Misy hatrany ny orana miatoato kely, izany hoe andrahona ny andro amin'ny ankapobeny fa hisy orana miatoato eny antsefatsefany eny aty amin'ny Analanjirofo sy Ambatosoa ary aty Antalaha aty. Raha ny mahakasika ny maripana ho an'ny rahampitso alarobia dia tombanana hanodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 degré celsius izay mafana indrindra izay aty amin'ny afovoantany mafampana hatrany ny maraina mangatsiatsiaka indrindra fa ny Vakinankaratra hatrany 9 degré celsius manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana manodidina an'izay 25 izay ka hatramin'ny 31 kosa mafana indrindra aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy tafakatra hatramin'ny 36 kosa any Antsohihy any. Ho an'ny alakamisy kosa indray ary dia mitoetra hatrany ny andian-javona mitsitokotoko ny vao maraina ho an'ny faritra ampovoan-tany sy ny atsimo atsinanan'ny Nosy. Tsy miala ny orana malefaka aty amin'ny ora aty amin'ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy Ambatosoa. Ny ankoatr'izay kosa aloha dia masoandro mibaliaka hatrany no tena iban-toerana. Raha ny maripana vao vinavina dia mbola manodidididina ny 22 ka hatramin'ny 23 hatrany degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, mafampana hatrany izany. Morontsiraka atsinanana ihany koa dia 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius izay mafana indrindra izay. Morontsiraka andrefana mihoatra ny 30 ny tapany avaratra ary manodidina ny 26 aty atsimo andrefan'ny nosy aty. Mbola manodidina ny 36 degré celsius hatrany kosa raha ho an'ny Antsohihy. Raha ny toetry ny andro ny zoma no hamarinantsika hamaranantsika azy dia ny andian-javona mitoetra hatrany ho an'ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny manodidina ny asana afovoan-tany manontolo izany misy tandrifin-drahona miserana kely ny morontsiraky ny taolaniaro sy tapany atsimon'ny atsimo atsinanana iny mandrahondrahona hatrany aty amin'ny faritra Ambatosoa atsinanana sy Analanjirofo mety haran'erikerika eny antsevajevana eny izany saika maina kosa aloha aty avaratra atsinanana nosy afovoany atsinanana fa ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka hatrany no tena iban-toerana. Ny tombatombana ho an'ny maripana dia mafampana hatrany ny afovoan-tany 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny mafana indrindra. Ny morontsiraka atsinanana kosa 27 ka hatramin'ny 28, morontsiraka andrefana 26 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Midina kely ny mafana indrindra fa any Antsohihy hatrany 35 degré celsius. Mankasitraka anao naraka izay hatramin'ny farany, manasaona hatrany aho manaraka indray. Veloma tompoko.